Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 23 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 24 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana mikasika ny haavon'ny alon-drano any morontsiraka naray izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Mety arahina tafiotra indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 3 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorana Mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2,2 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja manodidina ny 1,5 hatramin'ny 2,2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Haharitra 46 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony atsimo. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hisy tandrifin-drahona hiserana ny vao maraina any avaratr'i Morondava. Ho maina ny Ecaf. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hiovaova ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona ny manodidina ny Nosy Be, indrindra ny alina. Ho maina ny Ecaf. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre sy Analalava ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny Ecaf ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.